Tapa-porohana production manolotra ho anao. Rabona. Tantara mitohy nosoratan'i Voamboana Varongy. Ho velomin'i Ralala, Tapa-porohana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa sy Ny Volatiana Rajoelisoa. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Anio no andro fahatelo. Dia tsy ho tafa mihitsy izany ny bandy? Tss, aza miady ny randrana tsy manendrika ny tena letsy ry lepaoly a! Dia inona fotsiny izany no maha mpinamana tsy mifankafoy antsika? Tsy aleo ve hamafisina kokoa amin'ny fanambadiako ny zanakao ny fifandraisantsika e? Sady te hanana rafozana toa anao aho. Aza manao vava ny te hahazo eo letsy e! Humm, ok aloha hiantso olona fa misy volako any amin'olona. Humm, allo? Monsieur Rabona ihany ity e? Ahoana ihany le volako any e? Eny e, dix millions aloha zany omena raha mbola sahirana nareo. Ahoana? Tsy hoe manery be anareo aho fa ze misy hoa aloha dia tsy maninona. Amin'ny manaraka indray ny ambiny fa aza atao amam-bolana kosa na izany aza e! Zao ko rahoviana indray e! Dia omeo un million aloha ilay bandy kely niara-niasa tamintsika iny. Maninona a? Zany ve dia vola be e? Sady miala amin'ny volako ange zany e! Ok ary e! Miandry ny vola manaraka aho a! Zay fa mandra-pihaona. Ahoana moa no tsy ahalalako hoe mody mitelefaonina fotsy ianao? He! Sao heverin'ity fa bado tanteraka aza aho. Aza mba maty kambo ihany hoa fa ihomehezan'ny hafa fotsiny. Ko raha tsy adala ny olona ko tsy hahalala ny tena izy sy ny sarintsariny. De ahoana ihany Monsieur Rabona le resaka teo a? Ah tsy possible mihitsy ve? Ah zao ary e! Hum. Tongava ialahy any an-trano zao dia zao fa ao an-trano ao izy, sady izy irery ny ao. Dia tsapao ao aloha ny halalin'ny rano. Dia mba manaova koa nareo metimety sy madio fa sao tsy ampidiriny ao an-trano ao akory raha kimosimosy ohatran'io a! Zany! Eh! Mahazo hainandro tsara kosa eto aminao eto Rabona. Eh! Aleo mba hanampy isa anao eto aho e! Ary avy aiza izany Rabeson a? Avy nanatitra vola kely tany amin'ny banky ary se a! Hein! Ary mandeha kosa ange izany ny fambolena sy ompianareo azany raha izany e! Nga hita ze mandeha fa rehefa mba mampiditra kely dia efa ifaliana e! Kely hoa satria manakarama olona amin'ny fikarakarana azy ireny dia misampana ny tombony kely e! Ny tena moa efa antitra ka tsy mahavita mandray anjara firy, tsy mba tanora ohatranareo intsony fa lany hery e! Ndry! Ary efa nahazoazo kely angaha ingahy zany fa toa mivena eto ampitaninana andro? Aa zao ary zao za tena tapaka be mihitsy ko! Mitanitaninandro eto aho de ohatry ny mamomamo zany e! Nga tsy loza e! Fahafinaretana ve ho loza ry se a! Nga tsy mahazo fahafinaretana rehefa dôzidôzy kely? Raha za ingahy an, mba miala amin'ny toaka rehefa hita fa loza. Sady manimba fahasalamana no manimba ny filaminan'ny fiarahamoninareo ao an-trano, na eo amin'ny fiarahamonina aty avelany koa aza. Humm, amin'izay koa omen'ny olona haja sy voninahitra e! Zay indray Rabesaona sy ny fantsifantsiny. Shh, aza miditra amin'ny fiainan'ny hafa hoa. Matoa izao ataoko dia fantatro fa mahamety ny fiainako. Mazava ve Rabesoana? Hay lozako aloha se fa mbola be ny asa miandry any an-tanàna ko. Hay! Ilana fanaraha-maso mantsy ny asa fivelomana mba hahombiazana. Hum. Sambatra lahy nareo manam-potoana hipetrapetrahana fotsiny amin'izao andro izao. Zao tokoa le hoe miasa voky zany de tsy miasa koa voky. Tch! Ndana mihitsy mipitika any e! Mampamangy any amin'ny. Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Rabona. Tantara mitohy nosoratan'i Voamboana Varongy. Novelomin-dRalala, tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Ny Volatiana Rajoelisoa. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.